vao nareny voina ny tranga ireo fianakaviana sy ireo namana dia tonga maro teny amin'ny trano fonenana Andriamatoa tsy andopy Jackie Mahafaly tamin'ity androany ity. Samy nilaza ho taitra tamin'izao tranga izao ny rehetra araka izao tady vaovao izay ho tateriny Vola Ravoavy sy Tsirakoto Arsan izao hatrany. Nanaitra ny maro ny fahalasana tampoka ny Tsiandobo Jackie Mahafaly, ministry ny asa-panjakana teo aloha no sady filohan'ny olafitry ny inspecteurs généraux d'État. Ny atoandro teo, akoatra ny fianakaviana dia efa maro ireo namana sy mpiara-miasa tamin'ny ministra teo aloha Tsiandobo Jackie no tonga teny Mangarivotra fiakarana Ivato. Anisan'ny tonga teny toerana ny filohan'ny antenimieram-pirenena Jean-Marc Sarakoto Mamonjy Mivady. Hita teny ihany koa ny ministra Njony teo aloha Raharsaina Hery. Izy ireo izay anisany ny fanerasera tamin'ny Tsiandobo Jackie ary manana ny ambarana izy ireo manoloana ny tranga. Tena ampahaterina mihitsy na ino an'ity androany maraina satria naty fotoana tsy nampoizina vao tsy ela izay mbola niara-resaka mikasika ny raharam-pirenena sy ny any amin'ny iny faritana Antsiranana iny satria izy moa ankoatra n'ireo andraikitra rehetra izay sahaniny dia zanaky ny faritana Antsiranana ary efa nitazony andraikitra ambony amin'ireny faritra ireny alohan'ny ahatonga azy ireo olona Madagasikara taty. Mahafaly Andriamatoa Tsiandobo aloha tena olona misokatra izy, afaka hiadivana hevitra tsara izy, tsy mba olona miziriziry amin'ny heviny zany izy, marina fa masika izy fa tsy miziriziry amin'ny heviny zany fa afaka hiadivana hevitra tsara zany tena atsavoko ny Tsiandobo zay. Tena olona manana vision, manana vina tsara koa izy. Marina fa 5 taona i Tsiandobo Jackie izao namoy ny ainy izao. Andiany fa 5 tao amin'ny CEDS, efa ministry ny asa-panjakana sy ny lalàna sosialy tamin'ny gouvernement Tarabe Mananjara tamin'ny taona 7 ary ny farany teo dia mpitarika ny olafitry ny inspecteurs généraux d'État i Tsiandobo Jackie. Ny IGE izay manatanteraka ny fanaraha-maso ny fampiasam-bola-panjakana ary miantoka ny fisian'ny tany tan-dalàna sy ny fitantanana madio.